Sakaizamanody. Nosoratan-dRandriamampianina Harilala Léa. Hovelomin'i Vanintsoa. Ny Ravo. Onimihajanirina. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Nirina Rochelle. Nambinina Randria. Tahina Nantenaina. Bruno. Ary Ariliva. Anjary Liva no nandray feo sy nanatontosa. Dia ho eo anilanao foana aho. Za no atao raharaha aminao fa tsy i Mika. Tsy omeko azy intsony ianao na efa mivoaka ny fonja aza iny. Vao mainka tiako ianao. Efa tsy nofiko intsony ny fiarahantsika, efa lasa tena izy. Tsy ampy ahy ny alina iray ry malalan'ny foko ah. An'alikisa no ilaiko. Aza omenao tsiny ary Landy a. Fitiavako anao no anton'izao. Ilay fitiavako tsy noraharahianao. Dia ho tsiniko ve? Ndao amin'izay hatory. Io fa renoka. Sady tsy ho fatorany intsony aho. Inona re no ataoko e? Oay, ino fa ny fo? Ha, fa mitady ho aiza? Dia ho fatorana indray nga? Aa, ho any amin'ny WC re ahy e. Hay ve? Efa nafeniko ny lakile sao mitetiky ny ho aiza. Efa alina koa ne ny andro e. Maraina miaraka mandeha any amin'ny Mika isika milaza aminy ny hivadiantsika. Ianao no miteny aminy ary lazainao fa tsy mahandry azy ianao. Ary lazao azy koa fa tia ahy ianao e. Sanatria izany. Hum? Mbola tsy ampy anao ihany ve ry Jaona ny nataonao tamiko no mbola hampitombo ny fangirifirian'i Mika izay efa any am-ponja indray ianao? Efa nanaiky mora ny nataonao aho ka izay no iangaviako anao. Aza terenao hilaza an'izany aho. Eny ary e. Manaiky aho hatreto satria tsoriko aminao fa tsy ampy ahy ny indray alina sy ny atoandro fa ny ahy mandrakizay no ilaiko. Koa miankina aminao ihany ny zava-drehetra raha mbola tianao ny hahita an'i Mika hivoaka velona ny fonja. Fa raha tsy manaiky ny ho vadiko ianao dia tadidio fa mandra-maty ny gadran'i Lery. Na mbola tsy tonga akory ny 5 taona dia maty ihany Lery e! Tena tsy vanona mihitsy kay ianao ity ry Jaona a! Dia ho vitanao ve izany? Tsotra izao. Ianao ihany no antony ry mpanjakavavin'ny foko a! Mieritrereta tsara. Manofisa mamy dia rahampitso maraina manapa-kevitra. Zay, baha kely aloha. Mouah. Toa nanonofy ratsy aho alina. Midika inona ary iny nofiko iny e? Androany ny fotoana famangian'i Landy ahy. Mandeha ihany izany fotoana izany ka. Efa ho 3 volana sahady izay no naha tato ahy. Maha kristianina ahy no mbola nananako fanantenana e. Tsy maintsy mampiseho fahavitrihana koa mba hanome hery an'i Landy hiatrehany ny fahatongavan'ny zanakay. Mino koa fa tsy dia mangina loatra izy fa io Jaona. Tsy andriko mihitsy izay ahitana ny malalako izany. Iny eny. Ary toa malok'endrika be hoa ny malalako e. Sady toa bongo maso. Fa misy inona? Manao ahoana ianao ry Mika? Ny fiarahabana moa tsy vita dia fanontaniana no asisika ao amiko. Ka efa tsy andriko ange ny hahita anao e! Ary endrika miramirana anefa no mba nantenaiko. Miala tsiny tokoa ry Mika a! Marina ny anao. Endrika mirana tokoa no tokony nentiko taty. Ka efa zatra an'izany aho tsinona ko. Ery ho ange no mahita anao miramirana nefa. Miala tsiny akia. Fa maninona ianao ry tiako a? Mandalo fotsiny akia izao fa mahereza. Ao finiko izany malalako izany. Mika. Mika. Tia ahy e, fa maninona ho ahy ianao? Tsy fanaonao mihitsy ange izao fa misy inona e? Sao mba mitombina ara ny ahiahiko tamin'ilay nofy ratsy alina iny? Alahelo mandalo fotsiny iny ry Mika a. Tsy tantiko ka aleo andeha. Ah, aoka izay ary e. Tsy tantiko ange ankisy ireny mahita anao toy izao e. Sady tsy mety amin'ny toe-batanao koa izao. Amboary mihitsy ny fonao sy ny saina e. Mivavaha mafy mba omen'izy Tompo hery hahazaka ny sira izay omeny. Tadidio akia fa Andriamanitra tsy manome an'izay tsy zaka fa misy antony avokoa ny zava-mitranga rehetra. Misy teny ao amin'ny Baiboly manao hoe, Moa ny soa ihany va no raisintsika avy amin'ny Tompo fa tsy ny ratsy ihany koa? Ao, ao fafako ny ranomason'izany malalako izany. Avia miondana eto an-tratrako e. Tena nisy zavatra nampalahelo nahazo an'i Landy tany ka. Jereo fa tena mangovitra mihitsy izy. Andriamanitra ô, mamindrà fo aminay. Aleo tsy totofako fanontaniana intsony aloha fa omeko teny mamy hatrany ho fampaherezana azy. Amin'ny manaraka rehefa tony izy hilaza an'izay mety niseho tany ihany. Mika. Ahoana akia? Tiako ianao sy ny zanatsika. Feno mafy izay mianaka. Eh, nareo mianaka koa nge tiako be e. Mifahono a. Ah? Mba efa nanahoana tokoa izao ny fahasalamanareo mianaka? Dia ho Ikoto sa ho Ikala izy ity? Volana ambony iny vao hanao echo akia. Za atao surprise. Eh, mety daholo izay ataon-dry e. Fa raha indry aloha izao no misafidy e, dia iza no tian-dry hatao anarany raha vavy? Fa raha ny ahy aloha raha hoe lahy dia ataoko hoe Sedra e. Sedra? Hum. Marina izany. Sedra tokoa. Ka na vavy aza dia sedra ihany fa ny fanampiny no atao samihafa. Ohatra hoe. Sedra ny aina sy sedra ny rima? Ee, mety ka. Oay marina. Tapitra sahady ny fotoana. Amin'ny heriny indray akia Malala. Izany tokoa. Amin'ny heriny raha tsy misy ny sampona. Veloma elah ry Mika tsy foiko ah. Veloma ry. Ao aloha atao bisous maimaika kely fa efa tapitra ny ora famangiana. Tena misy zavatra afen'i Landy ahy mihitsy an. Tena niova be mihitsy izy sady sahy nijery ahy maharitra. Toa te hiresaka nefa tsy sahy. Veloma. Veloma akia. Humm, tena lasa ihany ny saiko. Mba nankaiza ary Jaona no tsy hita intsony e? Tamin'iny andro voalohany ihany iny izao no taty. Ilay avocat nolazainy koa toa tsy hitako izay nataony. Nanome an'iny avocat iny lery dia tsy mipoitra intsony. Humm, ary sao dia misy ifandraisany aza ka. Za koa dia mandeha eritreritra be. Nefa tsy mety ny saiko satria i Jaona ange no akaiky anay roa indrindra e. Ka izy no mety mahalala an'izay mitranga any ka azoko anontaniana. Nefa lery ity tsy hita mihitsy. Adinoko moa no nanontanian'i Landy teo. Aleo fa amin'ny manaraka ho hita eo e. Raha sitrapon'Andriamanitra ka tsy misy ny sampona araka ny filazan'i Landy. Izay mahagaga satria tsy mpiteny an'izany ange izy e. Tsy hijanona eto Tanà fa aleoko mankany amin-dry Nenitoa any Toliary. Tsy hanova fihetsika mihitsy aho mba tsy hahamahana an'i Jaondoza iny. Tsy hangatak'andro mihitsy aho fa ho karakaraiko amin'ity herinandro ity ny diako. Ary efa aty eto ilay Jaona. Mangovitra aho vao mahita azy. Indrindra rehefa mandray zava-pisotro iny izy tena toy ny biby mihitsy. Mahery setra be. Salut chérie-ko. Tsy menatr'olona mihitsy ianao ity a! Menatra? Fa ahoana? Za angaha mitanjaka? Mahasosotra na mijery an'ity aza. Aleo aho hody fa ilaozako ianao. Hody ahoana? Maika ho aiza ry Malala? Tsy aleo ve. Eo ianao ry Jaona a! Mbola betsaka ny ataoko. Any an-trano miresaka. Ok ary e! Za koa mbola misy atao fa rahampitso aho mankany ry Malala a! Sady efa te handre vaovao amin'ilay vady malalako aho io. Saingy ze maharitra vadin'i Landy e! Oh, ba kely aloha. Maharikoriko. Aleo handeha any. Za indray aloha dia tsy ho hitanao intsony e. Ny vitanao azy efa tsy tantiko ka mbola hiandry anao eo aho. Ny valin-dreniny tsy zakanao. Aleo izay entana tsy maintsy ilaiko ihany no entiko. Tsy hatory eo intsony aho fa aleo any amin-dry Kanto. Eny mantsy no tsy hitany. Enga anie ka ho ao izy. Ah, io eny. Tsara vitana. Manao ahoana akia ry Kanto a? Ah! Landy! Salama tsara akia. Ary ataoko f'efa adinondry mihitsy ange ny lalana maka aty e. Eny an-dalana foana ve akia no mba mihaona? Aa, mandrosoa aloha e. Ah, sady mavesatr'entana izy izany e. Tena handroso tokoa akia. Efa tena nanahy hoe tsy nahatratra an-dry ato sady mila ny fanampian-dry mihitsy ange akia ahy e. Hum, vonona akia za ry cousine malala ka inona ary hono akia ty hanampiako an-dry? Efa ho vacances moa ndry izao? Eh, fa ahoana? Efa ho any Toliara izany ndry e? Dia iza no hiandry ny tranon-dry? Mbola afaka iray volana any ho any. Mbola mandamina kely e. Tsy izany akia ry Kanto fa manan'olana akia izaho io a. Manan'olana? Tsy olana ara-bola akory fa olana ara-pitiavana. Ara-piainana mihitsy e. Tsy azoko. Nefa ange ny fijeriko an-dry tamin'ilay indray mandeha iny o. Sambatra ery e. Ino moa ilay olon-tian-dry e? Ah, iny tokoa no mika aminy. Efa manana fikasana ny hivady mihitsy izay ary efa bevohoka roa volana sy tapany aho io. Saingy sendra mpisopatra ry Kanto ah. Mitonia aloha ndry e. Aleo aloha hakako rano. Ah, iny, iny sotroy miadana. Misaotra akia. Ie, dia maka aina fa toa fenofeno be ny fahitako an-dry. Zay, dia vonona hihaino an-dry sy hanampy an-dry aho fa aza manahy a. Eny akia. Hery ho ahy ny fandrenesako an'izany. Ary isaorako an'Andriamanitra fa Izy no nanolo-tsaina hankaty amin-dry. Rehefa tony ndry dia ento amin'izay izay resakin-dry fa vonona izaho hihaino. Sa mbola. Tsy maintsy ho tantaraiko amin-dry hatramin'ny voalohany fa raha tsy izany dia somary tompon-trano mihono ihany ndry. Henoy tsara ary ny tantaranay sy Mika fofombadiko ary Jaona izay sakaizanay. Fa izay telo ireo no mpinamana tsy nifankafoy. Dia izay no izy. Avy namangy an'i Mika toy ny isan'andro aho io. Nandalo tany an-trano naka an'izay hany voaraiko dia izao. Izao tonga izao sao dia tratran'i Jaona tsy vanona iny eo. Mazava amiko ny tantara. Fa ny tiako ho fantatra akia dia izao a. Hoe ahoana akia? Maninona no tsy nitenenin-dry an'i Mika izany? Ary mino ve ndry fa tena avocat ilay olona nomen'ilay John hiaro an'i Mika? Dia tsy fantatro intsony akia a. Za koa moa nentim-pahatokisana azy dia tsy nahatadidy akory. Sady nolazain'ilay mpitsara fa raha ny heloka voalaza fa hoe vitan'i Mika dia tsy tokony ho dimy taona ny saziny fa ny fahaizan'ilay avocat niaro azy hono no nahakely ny saziny. Dia fisaorana sisa no natao e. Za koa moa torana tsy nahatsiaro tena raha vao nandre ny didim-pitsarana. Tena mampahonena tokoa k'y izany mahazo an-dry izany ka. Dia inona izany ny hanampiako an-dry? Voalohany, hijanona hipetraka ato amin-dry aloha aho mba tsy hahitan'ilay Johnny iny ahy. Faharoa, hanoratra aho ho an'i Mika, dia haterin-dry any aminy. Ny fahatelo kosa dia hametraka taratasy congé any am-piasana aho. Ka ndry no hirahako any amin'ny alatsinainy maraina. Efa ny lehibeko mihitsy mantsy no mandefa fa zany tsy nety raha tsy efa enim-bolana any ny kiboko. Fantany tsara mantsy ny olako. Mpinamana sy mpiara-mianatra koa izay roa vavy. Tsy misy ataon-dry afa-tsy ny maka an'ilay taratasy asiako sonia fotsiny dia mamerina an'izany ihany. Telefoneko izy alohan'ny handehanan-dry any. Ary ny fahefatra farany dia hiaraka hidina amin-dry any Toliara handositra an'ilay olon-tsy ho vanona iny akia. Handray aho mieritreritra an'izay tokony hataoko. Ka ahoana? Vonona ndry? Eh, vonona akia. Ary aza be eritreritra tsony e. Sady faly ery izao mama mahita an-dry ry Landy a. Tamin'ny nahafatesan'ny reninareo no niakaran'ny taty sy nifankahitanareo farany e. Ie, 10 taona lasa izay. Radio Don Bosco. Marina izany. Ary manahoana tokoa izy mivady izay akia? Ao. Adinoko fa variana amin'ny olako aho fa azafady. Tsy maninona akia. Ao ireo, salama aby zareo. I Dera zokiko moa tadidin'i Landy? Ie, i Dera ve? Ee. James Bond hozy ny olona. Tadidin-dry tokoa. Lasa lehiben'ny kaomisera ange le ry e. Kaomisera aiza akia? Ary za tsy mahalala an'izany an. Tsy dia haiko tsara fa lehibe mpitandro filaminana izy e. Sa kolonely moa? Hay! Raha tian-dry ho hita dia ao amin'ny trano boribory ao Anosy izy no miasa. Marina ve izany akia? Eny oa! Tena avotra ara izany. Fa hono hoa? Manana numéro any ve ndry? Manana. Eo kia mba omeo aho. Ay. Ty, ty kia. Misaotra kia. Tsy manova ny programantsika roa akory ny fahazoako an'ity numéro ity. Fa antsoiko fotsiny izy dia hifanao fotoana izahay amin'izay mahamety azy. Ny zavatra ataoko fotsiny aloha izao dia ny mandositra an'i Jaona. Tena marina akia izany a! Nefa na dia izany aza, aza dia maika loatra fa sao dia manome vahana ny olon-dratsy ny fandosirana. Izay aloha akia no hitako fa mety satria tena efa lasa biby olona mihitsy anie akia ilay Jaona e! Eny hoa akiko. Aleo hilamina dia hisesy avy eo. Raha mbola eto aho tsy hitombona mihitsy fa hitebiteby lava ka atahorako hisy fiantraikany amin'ny zaza ato an-kiboko. Eny ary e. Aleo izao ny atao kia. Maka aina aloha ndry. Dia afaka miantso an'i Dery ndry na rahampitso aza. Eny akia. Efa manambady ve Dery? Ie. Efa manambady izy dia miana-dahy ny zanany. Ah! Mpitsara anie akia ny vadiny e. Hay ve? Ee. Fa toa hoe mbola tsy vita ny fianarany ka. Ee, izay mihitsy. Toa hoe amin'ity taona ity izy vao mivoaka ho mpitsara raha sitrapon'ny Tompo. Ndry ilay miafina an'i Jaona koa fa raha tsy izany ndry entiko any rahampitso. Sa. Aa, aleo kia alohan'ny handehanako no mihaona izay dahy. Ay. Izay angamba no mety. Tsy maninona. Malahelo an'i Mika kia ry Kanto a. Tena sendra an'izay sakaiza manody. Landy a! Tena tsy afaka an-tsaiko mihitsy ny nataon'ilay Jaona tsy fanina iny akia. Tena rikoriko aho. Nanaiky tsy afaka nanohatra akory. Oka moa izay e! Amin'izay dia nanararaotra ilay tsy vanona. Mifona ry Mika malalako a. Ny firavirain'ilay olon-tsy ho vanona no malalanao. Fa lasa aiza ary ilay kara ratsy iny? Mihidy foana ny tranony. Ary nanontaniako tany am-piasany fa nolazain-dry zareo any hoe congé. Alaina mora mantsy ianao tsy azo ka rehefa izay no safidinao ry mpanjakavavin'ny foko dia ho avy amin-kery aho a! Tsy tsapanao mihitsy mantsy ny hirifirin'ny foko hatramin'izay taona maro izay a! Ianao vao indray andro sy indray alina dia efa tsy zakanao. Ho hitanao izany fa tsy ho dimy taona intsony ny gadra ho an'ilay malalanao taloha fa ho mandra-maty e! Inona re no tsy vitan'ny vola e? Na ny fitiavana izay lazaina fa lehibe indrindra ary izao efa voavidy vola. Aleo aloha hanampy dôzy kely fa tena mila tsy ho zakako izany hatezerako sy alaheloko izany a! Aiza ianao ry Landy a? Aiza ianao e? Aiza ianao? Mila anao aho e! Ny mankany am-ponja aloha dia fadiana satria mino aho fa matoky Allah manao toy izao dia mety efa mahalala zavatra i Mika. Ho maika halako ialahy ry lery e! Halako! Ny namono an'lah no tsy ho vitako a! Nefa ny namono olana? Aa! Tsy mety letsy ry Jaona a! Tsy mpamono ny lehilahy. Aleo aloha antsoiny Rakoms. Ampiana ohatran'le teo ny volany dia aleo hilentika tanteraka any rangahy. Asaina ilan'ireo gadra namany ao sotasota izy. Zay mihitsy. Iza le teny tsy mahalala ah? Tonga indray ity ny fotoana hihaonako amin'ilay malalako. Tsy andriko mihitsy. Tena ratsy torimaso mihitsy aho tato ato izay. Ah, andeha hiomana amin'izay aloha. Ndry, fa ary toa fa iza kay ianao? Maninona ny Landy? Kanto no anarako, cousine Landy aho e. Tsy maninona akory Landy fa zany ny nirahano aty sao dia lasa eritreritra ianao satria fantany fa miandry azy ianao nefa misy zavatra mbola tsy azony ialana. Miala tsiny aloha retsy e. Faly mahalala anao aho. Manahoana tokoa aloha e? Tsy misy tsiny ry. Mika ny fiantso ahy e. Ah, Mika. Ka inona aloha ny vaovao entinao avy any amin'ilay malalako any e? Tena somary diso fanantenana kely ihany aho tsy nahita azy androany. Zava-dehibe mantsy retsy ny mifanatri-tava, miresaka, mifamihana sy ny sisa e. Tena marina izany ry Mika a. Za koa faly mahalala anao ary vonona hanampy an'i Landy amin'izao mahazo azy izao. Misaotra retsy e. Eh, voafetra ihany moa izany ny fotoana ahafahantsika miresaka ka ty, ty misy taratasy ho anao. Nosoratan'i Landy izy iny e. Ah, taratasy? Fa, fa misy inona akia? Hum, vakio iny taratasy iny dia ho voavaly ny fanontanianao. Ah, marina tokoa izany akia. Miala tsiny aho ry Kanto moa? Ie, Kanto. Miala tsiny aloha raha hoe nisy teny na fihetsika tsy nety nataoko tamin-dry e. Tena mila tsy tandriko mihitsy mantsy izao mahazo azy izao akia. Fa na izany aza dia milaza an'izany amin'ny landy nefa ndry sao hanimba ny fahasalamany sy ny zaza ao an-kibony ny fahalalany an'izany. Aza manahy ianao e. Ny fahitako azy mitsidika aty isan-kerinandro toy izao no hero ahy nefa asa izao izay ambaran'ity taratasy ity. Vaovao ratsy re sa ho tsara e? Mampalahelo ahy mafy ny mahita an'i Mika mivalo arika ohatr'izao. Omeo hery izy Andriamanitra ô, hahazaka an'izao sedra mahazo azy izao. Hangata-dalana aminao aloha za ry Mika a! Dia mahereza re a! Tadidio fa enao no toky sy hery ho an'i Landy. Dia mivavaha mandrakariva ary mitrakafa mandalo ihany izao e! Misaotra akia. Eh? Ary mampamangy any amin'i Landy malalako any. Tia mandrakizay hono nareo mianaka hoe. Ary tsy ho ela dia hihaona indray. Veloma Mika a! Veloma Kanto. Dia aza matahotra fa tongako any izany teny mamy izany. Landy koa tena tia anao ry Mika a! Tena tsapako fa mifankatia nareo roa ka mino aho fa tsy ho ravarava foana izao fifankatiavana izao. Veloma dia mahereza! Radio Don Bosco. Inona ary no soratan'i Landy tao anatin'iny taratasy iny? Enga anie ka mba ho vaovao tsara. Aleo hoe ho vakina ity taratasy ity. Toa ohatran'ny misy zavatra manindry mandray mantsy. Zay. Dia aleo aloha haka toerana tsara fa toa somary lavalava ihany izy izany. Otry. Ary misy sary ity. Ho an'i Mika malalako. Miala tsiny raha tsy afaka mankaty amin'lah noho ny anton'izay ambarako aminao eto ry Mika. Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe hivadika toy izao ny fiainantsika. noho ny hasomparana nataon'ilay olona izay akaiky antsika indrindra, dia tsy iza fa i Jaona. Izay solon-drahalahy aminao ary namana akaiky nifampihinana ny manta sy ny masaka. Izy daholo no anton'izao figadranao izao. Ny antony tsy handehanako aty aminao. Asa raha efa fantatrao fa nanam-pitiavana ahy koa i Jaona tamin'ireny fifaneraserantsika telomianadahy ireny. Ianao nefa no namboraka fitiavana tamiko voalohany sady safidiko koa. Nahagaga ahy nefa na dia efa fantany izao aza ny fiarahantsika dia namboraka ny fitiavany ahy ihany izy taty aoriana ary somary tezitra rehefa nandà an'izany ahy. Nanomboka teo no tsapako fa nankahala anao izy ary hitako mihitsy fa nihatsaravelatsihy mihitsy. Hitako amin'ny fijeriny izany rehefa tsy mijery azy ianao. Ka izany nahatonga ahy hiteny taminao indray andro iry hoe maninona raha tsy dia miaraka firy aminy intsony. Tsotra loatra mantsy ianao ka tsy hahatsikaritra an'izany. Izy ry Mika no anton'izao figadranao izao. Ary tsy menatra mihitsy izy nilaza an'izany tamiko rehefa nandà tsy hiaraka aminy aho. Ary nolazainy fa tsy maintsy miaraka aminy aho na dia ho an-kery aza, fa ianao dia ataony izay hijanonanao ela any am-ponja. Mirehareha amin'ny fahalalan'ny olona izy, ary milaza fa voavidiny avokoa ireo. Tsy namana azo itokisana intsony Jaona ry Mika a! Efa lasa lehilahy mpimamo lava sy be herisetra izy. Ary nanaovany vava mihitsy ary aho fa raha tsy miaraka aminy dia any aminao ny valifaty no ataony. Notereny mantsy aho hilaza aminao hoe izy no tiako ka hanambady azy aho fa tsy andriko ianao. Biby olona mihitsy no fahitako an'i Jaona amin'izao ry Mika a! An-dranomaso no anoratako an'ity taratasy ity aminao rahavako. Tsy maintsy miato kely aloha ny fitsidihako anao ry malala satria nitongavany tany an-trano mihitsy aho ka aleoko miala ao. Hipetraka any Toliara any amin'ny tantinako mamankanto aho aloha. Miafina amin'i Jaona mihitsy anie akia aho e! Efa naka congé aho. Ny momba anao indray dia efa misy olona mikarakara fa aza manary malala. Mahereza foana akia. Amin'ity herinandro ity aho no handeha. Malahelo mafy te hahita anao any nefa sendra ny tsy azo anoharana. Veloma mandra-pihaona. Bisous be dia be malala a! Tiako be ianao. Tianay mianaka ianao. Ianao no herinay fa mahereza. Hoy i Landy miandry anao am-pitiavana. Jaona, tena tsy vanona ialahy e! Sakaiza manody. Tsy nampoiziko ialahy ny nahavita ahy toy izao. Dia sahy lava ery Jaona. Ary sao dia aza hitako aza, aza mahita ahy. Andriamanitro ô, dia niviravirain'ny lahakeriny tao ve ny olon-tiako e? Ah, tsia. Tena malikendrika mihitsy ike ny nahitako an'i Landy teto iny e. Ahita ialahy le Jaona tsy vanona iny, tsy vanona ialahy e. Tsy ho tafavoaka ato angaha amin'lah? Mbola misy lesy ny olo-marina fa tsy voavidin'ny volan'ny lazany daholo a. Tomondry! Ie. Nanahoana akia izy tao? Voaray ve ilay taratasy? Aleo aloha za hiditra akia. Aleo hipetraka. Ah, azafady akia. Tena hita teny amin'ny endriny fa kiviana vao tsy nahita an-dry. Izany ve akia? Oa. Tena tia an-dry Mika ry Landy ah. Tena tsapako fa mifankatia nareo. Nampalahelo anah mihitsy ny nahita azy. Dia ohatran'izao ataon-dry izao koa. Ny tiako ho fantatra fotsiny ary ilaiko valiny amin-dry dia izao akia. Hoe? Nosoratan-dry tao amin'iny taratasy nomen-dry azy iny ve ny nahazo an-dry tamin'ny sabotsy? Aa, tsy nosoratako ka. Fa ahoana? Radio Don Bosco. Fa inona fotsiny no soratan-dry tany? Ohatran'ny mahamahana mantsy izy e. Ary ohatry ny azony an-tsaina ihany fa vaovao ratsy matoa taratasy no nampitondrain-dry. Ny fanolorana an'i Jaona ihany no tsy nosoratako fa ny ankapobeny lazaiko daholo. Sy hoe izay antony nialako eto. Ah, mety ka, mety ihany izany ilay izy. Nefa na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho fantany ihany izany. Ka ny tsara dia avy amin-dry ihany no ahalalany azy fa tsy avy amin'i John a! Marina akia izany a! Mbola tsy fotoanany angamba matoa mbola tsy voasoratra e! Ny herisetra no soratako fa tsy nofaritako hoe fanolanana ilay izy. Eny e! Efa vita moa iny fa efa nantsoin-dry ihany ve aloha ny tany am-piasana an-dry e? Rahoviana no mety handehanako any? Efa vita ny amin'iny fa mety daholo izay andehanan-dry ihany ka! Fa ny tiako atao alohan'ny tena handehanako miala tanteraka eto akia dia ny mihaona amin'i Dera satria mino mihitsy aho fa any amin'i Mika no anaparan'ilay Johnny ny hatezerany raha vao tsy hitany elaela aho. Tena izany tokoa. Hum, izao ary e. Rehefa avy maka ny taratasina congé an-dry izaho dia mandalo any am-piasany. Aleo miresaka aminy mivantana akia izaho dia ho hita eo izay fotoana mety hoe hihaonanareo a. Tsy aleo izay e? Foana eo ihany aloha izy androany sao dia tsy any am-piasana akia. Eny akia. Allô? Bonjour zoky. Bonjour ndry. Vaovao an-dry e. Mba te hihaona amin'i zoky za rapitso. Ao ve zoky? Ohatray. Fa misy inona akia? Ka izao e. Ny ny maraina no mandalova fa ny tolakandro aho tsy ato an! Mety amin-dry? Mety ka! Zay zany ry zoky a! Radem zany? Ok ary e, ok! Radem, bye bye ndry a! Heno ndry tsara izy teo a! Rahampitso maraina aho no asainy makany. Avy any aho zany vao maka ny taratasina congé an-dry. Dia misaotra akia! Andriamanitra hamaly ny soa nataon-dry aminay sy Mika. Io indray ndry. Orlandy a, bevoka ange ndry e. Eny e. Tsy maintsy ampiana akia ndry a. Mbola tsy fantatro koa izay mety ho fiainana any aoriana. Sady efa nampianarin'ny mamanay anay akia ny hanampy olona. Ny firenena mihitsy izany e. Mahasambatra anay efa mianaka mihitsy ny manampy olona. Maika moa fa ndry izay solon-drahavavy tsy nananako. Eh, misaotra akia. Eny hoa. Dia mahereza ary aza kivikivy izany fa ny zava-drehetra misy antony matoa miseho. Mivavaha mandrakariva Landy a. Aza mitsahatra mba hahazakana an'izany satria Izy Tompo tsy hanome zavatra tsy ho zakantsika zanany. Ary aza be eritreritra intsony fa amboary ny fo sy ny saina e. Hein? Andao hisakafo dia mba makamaka aina kely avy eo. Landy moa tia mijery film? Sa hirahira? Aleoko ireny hirahira slow ireny akia. Misy ao le gasigasy ireny? Eh, misy ao. Jereo etsy amin'ny fitoeran'ny CD etsy akia izay tian-dry henoina fa za andeha hijery ny sakafontsika roa an. Ay. Ee, dia aza miafiafy akia. Tiako mihitsy ny tsy hampisy elanelana eo amintsika roa. Samy vavy tokana tsika roa ka ndry tokoko ary za toko ndry. Ok akia. Misaotra ry zandry malala a. Tiako be zany ry zoky vavy a. Hein? Inona moa ny laokantsika roa ato? Trondro saosy ny ao akia dia ron'angivy. Dia misy lasary voatabia koa ny nataoko ao. Ok. Anjarako izany ny manao ny couvert e. Ary efa mazava ny andro. Kanto ary efa nifoha. Andriamanitro ô, misaotra Anao aho. Ary apetrako eo an-tananao ny androko anio sy izay mahakasika ahy rehetra. Henoy ny tokoko sy heriko. Amen. Bonjour akia. Bonjour ndry. Nahita tory tsara? Ee. Eh, efa vitako ny sakafontsika roa. Ay, efa firy akia izao? Amin'ny 8 izao. Tsy sahako ny tairiny ry. Tsy maninona akia. Misaotra ndry amin'ny fikarakarana. Andriamanitra hamaly soa tamin'ny nataon-dry. Io indray a. Bedesiko eo a. Za nge hoa tsy olon-kafa e! Mazotoa ary e! Dia samia ho tahian'Andriamanitra. Eny akia. Andeha aloha angamba za fa mbola ho any amin'i Dera. Efa misy azo atao laoka ao dia mikarakara sisa ny ataon-dry. Ay! Ee, mazotoa dia manàna fahatokisana lalandava. Eny akia. Mazotoa koa ndry. Bonjour zoky. Afaka miditra? Izay indray ndry a! Aza manahy ny anio kia. Bonjour ndry dia mahazo toerana e. Ie, misaotra. Hum, ka inona ara hono ity resaka ataon'ity bavy keliko ity e? Sa he, efa misaodisaody ihany angaha ry zalahy hein? Ih, ity zoky ity koa a! Ondray, ka izany angaha ratsy e? Tovovavy mahafatifaty ohatran'izao ve dia mbola tsy misy mamandrika ihany ka? He. Aza be vazivazy eo ialahy ry zoky a! He. Raha misy an'izany tsy maintsy ialahy no mahalala azy voalohany. Ka izany indrindra mantsy. Hum, ka inona ary e? Euh, tadidin'i Dera moa landy zanak'i Tantine Claire rahavavin'i Mama? Ie, tadidiko tsara iny ka. Efa elaela tsy hitako fotsiny raha tsy tamin'le nahafaty an'ireo ray aman-dreniny an. Aa, tena nampalahelo tokoa aloha ny nahazo azy iny ka. Hitako. Soa ihany fa efa lehibe naleo tena vao nisy an'ireny accident ireny ko. Sady ohatran'ny efa manana olon-tiana izy iny an. Tadidin'lah tokoa izy. Mipetraka ao amiko izy amin'izao tsika miresaka izao. Ndry, ry Kanto a, fa ahoana? Ka zany lesy no nandehanako aty amin'lah ry zoky a. Tena mila ny fanampian'lah izy. Ka raha mety dia tsara raha mihaona miresaka mihitsy nareo. Ianao ty koa an! Ka naninona raha tonga dia nentina taty izy e? Ka tsy afaka makaty izy fa miafina e! Kanto a! Miafina ahoana fa sao dia. Raha ho tantaraiko aminao dia ho lany fotoana eto tsika. Fa ny tsara ho fantatrao fotsiny dia misy manao an-keriny izy dia izay no mahatonga azy hiafina. Oadray! Zava-doza anie izany ry Kanto e! Tena loza mihitsy e! Aa, eo aloha ndry fa hanontany ny programan'asa atsy amin'ilay sekreterako atsy aloha vetivety e! Hum, izay ka! Azo alamina akia ny asako androany fa rahampitso izany vao tsy afaka miala eto aho. Ka raha mety amin-dry an dia aleo izao maraina izao aho no mihaona amin'i Landy. Ahoana, mety ve? Oay! Tena marina ve? Ohatray, fa ahoana indray e? Malalaka tanteraka aho androany re tsy sa mbola tsy eo ve izy e? Zokiko io, efa hoe tsy afaka miala ao izy fa tadiavin'le drone-ko. Dia inona indray moa no mampisalasala an-dry eo ary ka? Zao ary e, satria efa malalaka ihany zoky dia andao aloha hiaraka hanatitra an'ity taratasin'ny congé an'i Landy ity any am-piasany. Zay tsika vao mankany an-trano. Kay ve izany fotsiny e? Ka andao arako, andao. Ah, dia hono hoa? Inona izany aloha ny laokanareo roa ao ka? Trondro angamba izao ny ataony ao. Fa angaha misy isafidianana e? Ie, misy trondro saosisy ao ka asa aloha izay ataony amin'izay ao ko. Ka izao izany ka, telefonio izy aloha tsy hahandro akia. Rehefa avy miresaka isika dia misakafo any amin'ny resto. Ka ny. Aa, mandeha fiara ve dia mbola ho hita ihany e. Sady any amin'ny toerana tsy misy mpahita akia no andehanantsika. Mampime anà koa elah a! Ka izany ko. Aiza koa izao no misy an'izany toerana tsisy mpahita izany? Hum, aiza aloha ity fiasany fa tsy lozan-dry be ahiahy eo fotsiny e. Mpitandro ny filaminana anie ary bavy kely e. Hum, tsy lavitra ka, eny Amparibe. Hum, fa inona moa izany no asan'i Landy akia? Hum, tsy mbola fantatro tsara fa ny fantatro fotsiny dia toa assistante de direction angaha? Eny e, ho hita eo ihany izany avy eo fa tonga tsika ka mandehana atero ary iny aloha e. Dia andrasako eto ivelany eto ndry an. Ody ry Landy a! Ary somary naharitraritra ndry izany a! Nanahoana? Ndry! Fa toa. Tsy miandry ela akia izay mianadahy ry Landy a! I Dera! Ela izany a! Efa kolonely moa? Kolonely Dera! Ndry ty koa ry Landy, salama akia! Efa tena ela tokoa an! Aa, nalalaka akia androany dia naleoko nankaty hiresaka amin-dry mivantana. Andray! Mety? Ka ahoana? Faly ndry? Efa nahavita sakafo angaha ndry? Ie, efa vitako ny laoka fa eo am-pandroana vary mihitsy ndry niantso iny ko. Fa ahoana? Aa, ka izao ry Landy a! Izany akia fa izao an! Rehefa vita ny resaka ataontsika eto an, dia mba hoentiko misakafo any ivelany any nareo roa a. Ka. Tsy misy ka zany ry Landy a! Toa efa matahotra ery ny fijeriko an-dry izany a! Karakarao ireo goûter ireo anie ry Kanto aloha a! Dia mihaino an-dry ary aho aloha e! Aza misy afenina mihitsy a! Azony? Hein! Misaotra ry Dera a! Ndry! Ary raha izao fijeriko an-dry izao an, dia efa misy herisetra nahazo an-dry an! Sa. Hein? Eny e! Hum! Aza misy afenina hoa! Aleo fa ho tantaraiko anao hatramin'ny voalohany. Dia izay izay no izy ry Dera. Mhm. Izany nahatonga hipetraka ato amin'ny kanto alohan'ny handehanako any mamanareo any Toliara. Mhm. Dia rehefa teraka aho vao hiverina. Ah, ka zao ry Landy a, tsy mety izany mandositra izany. Azonao? Dia avela hiriry fotsiny ihany izany ny olon-dratsy aminao? Tsy mety izany ary tsy ekeko velively izany e! Sady amin'izay ndry a efa voaolana. Hein! Hitan-dry ve ny toerana hipetrahan'izany bandy izany ary aloha e? Ie, hitako ka. Aleo aloha raisintsika an-tanana ity raharaha ity a! Fa izao kosa e, ny hany teniko amin-dry fotsiny an dia izao, indry ihany no hanjonoana azy, ka mila ny herim-pon-dry aho. Tsy misy atahoran-dry fa manodidina an-dry ny mpitandro ny filaminana e! Ka ahoana? Vonona ndry a? Misy mihoatra an'izany indray ve e? Tena vonona aho. Ka izao ary e! Voalohany indrindra aloha dia izao a! Miverina any an-tranon-dry ndry rehefa vitako ny planina rehetra. Ka manomboka izao a! Dia esory aloha ny tahotra fa tsy hahavitana zavatra izany, azon-dry ve izany e? Ahay e! Ein, dia manaraka an'izany a! Aza atao mahamenatra ny fanontaniako. Efa nisy firaisana ara-nofo ve taty aorianan'ilay fanolanana? Hum? Tsy nisy ka. Hum. Ka na izany aza, tokony nisy fizahana mantsy. Tena ny tahotra no mibahana be ao an-dohan-dry dia tsy nisy zavatra vitan-dry afa-tsy ny handositra. Ka hono hoa, oviana moa ilay izy? Tamin'ny week-end teo? Ie. Ka aleo atao ihany izany ilay fizahana e! Andriamanitra akia no isaorana fa Izy no nanome saina an-dry ho aty amin'ny kanto an! Hum? Izany mihitsy ry zoky a! Aa, efa be izay resakareo izay fa efa lasa ihany koa ny mitatao vovonana. Dia andao tsika hisakafo ka, sady izaho efa tena noana be mihitsy izany. Dia ahoana moa izany? Tsy misy dia ahoana ry Landy a! Manomboka izao ndry dia esory ny tahotra. Eny ary e! Oadray, fa hono ry Landy saika adinoko, manana ny sariny ve ndry? Ato anatin'ny telefaonina koa ato toa misy ka. Sarinay telo mianadahy niara-nitsangantsangana. Oa, tena tsara, tena tsara mihitsy. Dia aza adinoina ny manome an'iny rehefa misaraka isika a! Ary iza moa ny anaran'le vadin-dry teo moa? I Mika. Hum, ary hono a, Mika ve manana mpiray tampo? Tokana toa ahy koa izy sady efa samy kamboty izay. Hum, hum. Izany ne nahatonga azy handray an'i Jaona ho toy ny rahalahiny mihitsy e. Hum, hum. Asa zao ze mahazo azy any rehefa mamaky an'le taratasiko. Lehilahy izy ka mijoro fa mafy anie akia izany e! Eny e, aza manahy ndry fa manome toky an-dry aho fa tsy hijanona ela intsony izy e! Zay an! Hanao ny fanadihadiana dia averina ny fitsarana, izany hoe mangataka fitsarana ambony an! Aa, andao amin'izay tsika andeha e, andao amin'izay! Efa tsy ahitan-teny intsony manko ilay zandry vavy ato ko noana hehe. Dia mazoto toerana a! Dia safidio izay tiana. He, ry Kanto a! Mba ialao aloha ny vary a! Tsy io vary io foana no asesika eo. Ty zoky ty koa. Izany ko. Marina akia izany a! Dera. Tena ny fiaran'i Jaona ity miditra amin'ny parking ity. Aiza? Ity BM ity ve? Ie, io. Ah, zao ary an. Calme fotsiny ndry a. Malalaka be anie ity resto ity e. Misy hatrany ambony an. Tsara safidy tsika fa somary mitokana ity salle ity nefa mahita ny manodidina tsara. Ny rindrina koa moa fitaratra. Ka izao e. Aleo araha-maso izay ataony. Oadray marina, ho aiza ny tovovavy miaraka aminy? Telo! Eny e, telo! Ary ny lehilahy toa toa iray ihany? Hum! Manaraka izany toa ohatry ny efa mamo izy izany an! Hitan-dry, hitan-dry fa tsy mankaty akory. Eny tokoa. Lasa any ambony, dia aza mitodika any ndry fa somary mijery aty izy. Soa ihany ndry fa nanome lamosina. Mbola tsy mety mantsy ny ahitany an-dry e! Reny, reny fa lasa any. Hay kosa. Ah, tena tovovavy janga reny a! Ary garde de corps no fijeriko an'ilay bandy. Iny ilay bandy fa niverina fa tsy nanaraka an'ireny. Ha! Andraso hampiresahako fa lasa etsy amin'ny buffet. Andeha hikamandy zavatra koa aho io manko. Eo aloha nareo reo an, eo an! Ary aza mikoropaka ry Landy a! Mba hitondray zava-pisotro kely anie ery amin'ny table-nay ery ramose azafady a! Ohatray, sa hay mbola misy olona kay talohako. Ataovy ary aloha ny azy e! Azafady ramose, azafady e! Tsy misy quoi e! Mbola bobaka ny commande-ko razoky fa ataovy ny anao raha jus izany fotsiny e. Ah, hiandry aho ka. Toa betsaka azo isafidianana mantsy ato ka avelao aloha handinika tsara e. Mandiniha tsara ary ianao e. Ataovy speed lesy fa maneno tsy mijanona ny phone ny bandy a. Hitanao ihany ny lebany rehefa maniraka. Ary efa client fidèle ange nareo izany raha tsy diso aho ramose e. Hum, tena tsy diso ianao ka. Saika isan'andro ny fitenenana. Hay, isan'andro? Hein, zany e. Aleo aloha ateriny reto lesy a. Inona moa le anao teo chef? Dray ah, jus lehibe iray atao azafady mba ho fanampin'ny kaomandinay eo e. Ahoana hoa raha tsy mahadiso? Toa ohatran'ny fantatro mantsy ilay tovolahy niaraka tamin'ireo tovovavy telo ireo e. Hitako lavitra fotsiny mantsy ka tsy tratrako intsony fa toa lasa any amboniko. Deby re ny sefo ah. Toa hoe Rajaona ny fiantson'ireo namany mpiaraka aminy indraindray e. Hay tena izy mihitsy kay! Tsy nandiso ahy ny fijeriko. Dia hono hoa, mety hafiriana ireny no mijanona eo? Manarain'andro ireny Rasefo a! Raha haingana indrindra dia amin'ny iray maraina any ho any. Mety mbola hisy namany ho avy mantsy eo rehefa alinalina any e! Zany ve? Tena tompon'ny vola ireny Rasefo a! Zay, vita ny kaomandinareo. Dia mazotoa sefo a! Misaotra e, misaotra e! Ety eto fa nidina ilay garde de corps-n'i Liriko. Toa mbola tratrako ihany ianao a! Aleo mba haka tablette fa eo ny fotoanan'ny akama rehetra e! Omen-dalana ianao e! Dia mazotoa koa e! Ela koa zoky izany e! Hangatsiaka indray ity lasopiko ity. Ah! Iny iny ka. Ah! Efa eto daholo ny sakafo dia izay. Mazotoa manina nareo roa a! Misaotra. Mazotoa daholo e! Nareo koa mazotoa. Ka izao e! Tsy mpandeha ato matetika aho an! Fa niaraka tamin'ny mpiara-miasa no nandehanako tato. Tsara sakafo ato na dia lafolafo ihany aza. Ka izao, client fidèle ato hono iny Jaona iny ry Landy a! Ha he! Tena manamora ny fanadihadiana ataoko izany akia, dia calme fotsiny ndry a! Ha! Aiza moa ny WC ato? Ah! Ry misy soratra sy flèche ry. Any izany. Aleo koa za hanaraka an-dry ihany ary e! Ha! Mahafinaritra kosa ato a! Ze jeren'ny maso mamirapiratra avokoa. Ary mifanatrika ange akia ny WC an'ny lehilahy sy ny vehivavy e! Ao ndry ny miditra voalohany fa ohatran'ny mihidy ny sasany izany. Sa misy olona? Ah, misaotra akia. Hein! Soa ihany fa Landy no niditra voalohany fa nifanojo tamin'ity teto. Bonsoir mademoiselle. Miarahaba an-dry anie aho e. Bonsoir. Miandry olona angaha mahalala izany? Tena le Jaona izany. Tsy hivoaka ato aho raha tsy lasa iny. Ary inona koa ary no tonatomanany aty amin'ny WC an'ny vehivavy aty? Efa mamy marina ka. Ary diso lalana ange ianao izany ramose e! WC an'ny vehivavy ange ato e! Ohatra e! Pardon. Nefa raha tsy izany aho tsy nahita anjely a! Tena lehilahy adala. Jereo ry izy. Efa mila tsy hahazaka ny tenany intsony. Dia lasa ve kay izy teo sa mbola ao? Ie, efa lasa ka. Iny nivembena lasa niakatra any iny. Aa, mivoaha amin'izay. Tsy efa poritra be ve izany ndry? Ee, andraso vetivety akia. Zay. Za avy kia ity no mangovitra marina a! Hum. Sao dia mbola misy tianareo roa hohanina aloha e? An? Ndry. Ary inona ireto mahazo e? An? Nifanena tamin'ilay John tao amin'ny WC tao izay e! An? Ahoana koa izany? Izany. Fa angaha iray ihany ny an'ny lahy sy ny vavy e? Angaha tsy misy WC any ambony ka? Mifanakaiky e! Ohatry. Andao hoe aletiko a! Tena tsy hateliko hanina intsony aho. Vidio dia ndao entina e! Andao ary e, ndao. izay ry izy roa an. Efa mazava amiko daholo ny fandehan-javatra rehetra. Dia tsy misy adino ndry an. Sao dia misy zavatra tokony ho fantatra tsy voateny e. Aiza aloha ilay sary afindra ato amin'ny findaiko ato e? Zay, mety tsara ity, ok. Ahay. Le fanolanana nataon'i Jaona tamiko no tsy fantatr'i Mika. Rovitray, fa inona nataon-dry tao anaty taratasy e? Ny fandrika nataon'i Jaona mba hampigadra azy no soratako tao, sy ny faniriany hanambady azy. Ka zay no tsy nandehanako namangy azy. Eny e, tsy maninona izany. Za anie mino fa manindrimandry azy izany e. Sady nareo koa ne mifankatia e. Za koa ry zoky dia mino an'izany a. Nosokiriny mafy mihitsy aho hoe misy inona? Eny hoa. Ka mba hanomanako ny fomba hiresahana aminy rehefa milamina ny zavatra rehetra sy amin'ny hoe fanadihadiana izay tsy maintsy hihaonako aminy koa an. Dia izao an. Courage akia ry Landy an. Miantso an-dry aho rehefa misy ilako an-dry an. Zay fa andeha hamonjy fodiana amin'izay aloha e! Sady efa tonga eto am-baravarana nareo roa, zay an! Tsy mahandro sakafo intsony aho angamba ko! Dia misaotra zoky a! Ok! Dia Andriamanitra hamaly ny soa ataonao re ry Dera a! Dia samia ho tahin'Andriamanitra tsika e! Dia mivavaha mandrakariva fa aza mitsahatra an! Ok an! Ary aza be eritreritra intsony akia ry Landy a! Zay an! Bye nareo roa dia bonne nuit e! Ie, bonne nuit koa e! Dia bye any amin'izy efa mianaka any! Merci e! Misaotra an! Allô! Allô! Dera ihany letsy a! Saika ho any amin'ny lany letsy aho Rakomosa ka ahoana, mety ve rahampitso a? Fa maika be nga e! Za mantsy saika. Nefa tongava ihany lesy de ito nanamboarana ny programme-ko a! Merci letsy a! Rahampitso zany a! Ah ok ary e! Rahampitso zany. Salut letsy elah, salut. Ah, salut lesy. Tena tsy andrin'lah mihitsy lesy haraina ny andro ka anisana aty ka. Fa inona ny blème e? Hay ny lahatsarako. Nisy affaire zay lesy nandalo taty aminareo telo volana lasa angamba zay a! Ol ty e! An? Telo volana lasa ve lesy de zao elah vao. Ka tsy nahafantatra lesy aho raha tsy omaly kosa. Fa momba ny inona anefa le izy? Ah, fanolanana le izy a! Fanolanana? Hay moa, diso aho lesy fa toa halatra niafara tamin'ny fandratrana olona le izy a! Niseho teny Tsaralalàna tao amin'ny casino a! Ay! Aha. Toa tsaroako marina iny. Hum. Saingy tsy izany anie ny andraikitra an'izy iny fa kaomisera Rivo e. Ohatray le ty. Mbola tsy teto aho tamin'io fotoana io mantsy fa mbola congé. Ay. Fa ahoana lty? Fa inona lahy le olona? Ah, zôdahako letsy a. Zany ve? Kôzy voretra be lesy izy fa ohatran'ny karazana commenté anie. Mhm. Naman'ny adala akaiky ihany io namandrika azy io lesy e. Ny porofo hita no nandetika an'i lery e. Zany ve lesy le? Tena tsy. Dia ahoana izany? Hain'lah ihany mantsy fa ny antsika tsy maintsy miainga amin'ny porofo daholo ny zavatra rehetrako. Azoko tsara letsy e. Fa tiako hosokafana anie le ankety e. Dia ampiakarina any amin'ny fitsarana lesy e, zay no tena tiako atao a. Zany hoe misy ahiahiana zany? Zay indrindra, azon'lah tsara. Ary zao an, tena mampihorohoro ny vadin'ilay nigadra io bandy io ka saika hitsoaka hiala teto ilay sipa noho ny fatahorana an'i Riri. Efa voaolana mihitsy aza izy ange e! Kôzy ve lesy? Zany lesy e! Fa oviana lty nitrangan'izany le? Ah, tamin'ny week-end teo letsy a! Cousine-ko ange le izy e! Zany e! Tena malahelo ny cousine-ko letsy a! Tena manahirana. Toa tsy milamina mihitsy manko ny fijeriko azy io. Zany ange no hanafainganako ny ankety e! Izay telo volana tsy nahalalako izay ralesy efa fotoana veriko. Sady ity koa ny tsy hain'lah e. Mhm. Toa bandy laibany be lery a! Ka sao dia mba misy fanindriana bokotra tany? Hum! Mirere mihitsy mantsy lery amin'izao fahalalan'ny olona izao ka sao dia mba anisan'izany le kaomisera Rivo letsy a! An? Tena tsy haiko aloha ny amin'izay kosa a! Fa ahoana e? Fa na izany aza zo an'lah ny manokatra ny ankety raha misy olona ahiahian'lah lesy e! Eny e, eny e. D'accord amin'izany mihitsy aho. Aleo ampifankafantariko amin'ny kaomisera Rivo lesy elah. Atsy amin'ny varavarana fahadimy atsy mantsy ny birao. Mety izany e, mety izany. Hum, ndao ary. Midira fa mivoy io e! Hay, hay ve se! Ha, ingahy lehibe! Manaja anao mon colonel, inona no atao anao? Ah, salama kaomisera. Ah, izy lesy ny kaomisera Rivo a. Ary izy kosa no kolonely Dera. Faly mahafantatra anao tompoko. Ia. Misy ankety izay lesy le niraisin'ny lahy ka tian'lery ho anontaniana. Ilay resaka afera vaky coffre tao amin'ny Tsaralalàna Casino iny lesy e. Raha tsy diso aho mantsy toa efa any Antanimora ilay bandy voarohirohy tamin'iny a. Fa ahoana? Efa nigadra ilay bandy voarohirohy tamin'iny ka. Efa fantatra izany ka, fa mangataka ny hamerenana ny ankety Colonel Dera. Ka izany no anton-diana eto e. Ka eo nareo miresaka fa andeha ho any amin'ny biraoko aho dia any aho miandry anao Colonel Dera. Ok letsy a, misaotra. Dia mihaino ny fizotry ny enquete teto aminao ary aho kaomisera. Dia mila ny dossier sy ny PV tamin'iny raharaha iny koa. Ary ny avocat sa sa tsy nisy akory e? Raha ny fanampim-baovao reko mantsy dia toa hoe nanana avocat izy. Sa ahoana kaomisera? To, toa izany tokoa moa? Efa tsy tadidiko intsony a! Efa be koa ireo raharaha taty aoriana mantsy e! Ka tsy voatery androany akory anie no anomezanao an'izany e! Fa afaka miverina tsara ka! Ilaiko maika ihany nefa satria manjary manefa sazy amin'ny zavatra tsy nataony akory ilay zodahako anie e! An? Eny oa! Fa angaha zodahanao ilay nigadra tamin'iny? Ah ie! Ary sahako milaza aminao an, fa tena tsy meloka izy. Commenter eny e! Ary mbola miriry ihany ireo olon-dratsy e! Sady mampihorohoro ny vadiny. Radio Don Bosco. Efa ananako daholo ny porofo rehetra kaomisera fa ho hitanao eo ny tohiny a! An! Inona ny anananao? Ary ary ny tohiny ahoana? Aleo fa ho jereko izay e! Dia misaotra amin'ny fiaraha-miasa kaomisera. Ary ohatry ny hafahafa izany ny fahitako an'i Letty. Toa mivoara mena tapoka teo ny adala. Aleo fa arahako maso manomboka eto. Ah, eh, mandra-pihaona kaomisera. Ah, veloma e. Anisan'ny olona arahako maso ianao kaomisera manomboka izao an. Toa hafahafa amiko loatra mantsy ny fihetsikao. Aiza letsy ialahy ry Fano a? Afaka miditra ve a? Ah, midira lesy e! Tena efa ela lesy aho no tsy nisy niantso toy izany ry Dera. Fa ahoana ry ty? Misaotra an'ilay ihany aloha e. Eh, Mbola eo ihany lesy ny maha mpinamana. Hay izany indrindra ko. Tsy misy ny elanelana. Ah, ka hono a? Nanao ahoana ny resaka tamin'i Rarivo tao? Tsoriko amin'lah aloha. Fa tena anisan'ny olona atao ankety koa lery a! Kôzy ve lesy? Mba ataovy matotra moa lesy e! Hafa lesy ny resaka azo vazivaziana. Fa ahoana marina e? Zao an! Tena hitako niova endrika lery vao niteny aho hoe olona tsy meloka iny fa mbola miriorio any ny tompon'andraikitra amin'iny. Kôzy ve? Sady mampihorohoro ny vadiny. Ary nampiako hoe efa ananako ny porofo ka vao mainka nivaloharika ity lery a! Zany ve lesy? Tena tsy. Namana mpiara-miasa ange lery iny e. Eny e. Sady efa mba notenenina ihany fa ie e. Ka zay le mahavoko. Lery koa moa ohatran'ny misotrosotro zay e. Tena ratsy zany a. Dia mety zay koa ngamba no tena tsy naharitra mena miraviravy lery ko. Aleo fa andalovako eo lery rehefa avy eo e. Eny e, misaotra an'lah aloha e. Izay letsy fa mbola be ny zavatra ataoko a. Dia mazotoa lah. Miantso aho rehefa misy ilako an'lah ihany e. Zay a. Ah okay lesy e. Ohatra e, azafady. An? Saika adinoko an, nefa tena lehibe indrindra. Ahoana lty? Iza lty no mpitsara tamin'io an? Tena adinoko tamin'ilay kaomisera an'lah teo lesy. Nefa tsy te hiverina any. Aa, aleo ho any fa tsy maintsy ka. Ha, andraso aloha. Ha! Toa miantso amin'ny finday lery izany na dia tsy fanao aza. Aleo hoe henoina ihany. Tena misy blem kely fa raha mety lesy de aleo mihaino any amin'ny resto tiana. Aza adino chef fa tena maika be a. Io ara le nahiko. Any amin'le resto nitondrako an'izy roa vavy ny fotoana an'le ty amin'le olona niresaka taminy teo. Ary aleo mody mandondona amin'izay. Azafady kaomisera, azafady indrindra fa niverina kely aho fa tena nisy adinoko kely azafady indrindra e. Ay ay ve nareo ihany fa inona no adino e? Aa, miala tsiny aloha fa manelingelina e, toa nanapa-dresaka teo ka. Ah, tsy maninona ka. Ay. Resaka efa vita ny anay. Ento ny resakao sefo a. Ah, tsy izany e, fa mba afaka fantariko ve hoe iza ny mpitsara nandray an'iny raharaha iny? Sa amin'ny fandraisako ny dossier avy any aminao vao vao ho fantatro an? Ie, aleo ary amin'izay e. Ah, ok ary e. Dia mazotoa ianao e. Misaotra chef. Allô! Bonjour Kanto. Vaovao tsara e. Efa milamina tsara ny fandehan'ny ankety rehetra momba an'iny raharaha Micky iny. Ampitao any amin'i Landy any an! Fanjonoana an'ilay Jaona sisa fa efa hitako daholo ny trace rehetra falehany. Tsy ho ela akory dia hazava ny lalana e! Enga anie! Efa mampalahelo anah mihitsy mijery an'i Landy. Dia samia mitondra am-bavaka azy ry zoky a! Eny akia, tsy maintsy mihaona amin'i Landy aho hanamboarana ny tetika rehetra hamandrihana an'ilay Jaona e! Zay akia ry Kanto fa miantso aho alohan'ny handehanako any a! Ha! Saika adinoko a! Ho any amin'i Mika rahampitso hanao ny ankety farany. Ny resaka aminy mihitsy no andehanako any e! Dia mazotoa nareo roavavy ao a! Ianao koa mazotoa e! Hahita ny rariny anie e! Merci akia bavy a! Allô? Salut lesy Koms a! Mila ny fanampian'lah letsy aho. Ao dia manahoana nareo ato? Bonjour. Ary ahoana koa ity tonga maraina sady tsy mampilaza akory ity e? Fa misy inona? Ssy, aza be fanontaniana akia, aiza Landy? Tia e! Mandry e! Manao ahoana Dera? Salama ka, manao ahoana ndry? Mino aho fa misy vaovao an! Henoko ianao dia nidina haingana aho. Vaovao tsara? Samy be fanontaniana daholo ireto viavy ireto ka! Salama daholo ve aloha e? Salama tsara ka! Dia efa nisakafo maraina angaha nareo roa ireo izao ka? Reto manko misy mofo sy dibera ary ronono ko aa karakarao ry Kanto a! Eto aty. Misy kafe resase koa iny dia ataovy ampy antsika a! Ka izao e, mandritra ny fikarakaran'i Kanto an'iny a dia aleo aloha hiresaka amin'i Landy eto. Ahoana, ça va tsara ve aloha ndry e? Aza dia miasa saina be loatra ndry fa eto vao tena mila ny fidiran-dry an-tsehatra a! Hein! Mila matanjan-tsaina tsara ndry. Ka izao an, ny fanontaniana tiako apetraka amin-dry an, efa hatramin'ny voalohany dia ity kia. Hoe ahoana? Hatramin'ny tsy nahatao an-trano an-dry ve, efa niantso an-dry ve Jaona hatramin'izay an? Tena tsy fantatro an. Ohatray. Nataoko anaty liste noire ny laharany tsinona. Eny e, tsy maninona izany. Amin'izao ry Landy an, dia désactiver-o ny liste noire kia. Izy irery ve no ao sa misy laharan'olon-kafa? Ah, ny azy irery ka. Ah bon, mety izany. Dia izao an, avelao izy hiantso. Aza mikoropaka fa asianay micro ny phone-ndry an, mba tsy hahasarotra ny fanarahanay ny vaovaon-dry. Hay. Efa activer ilay liste noire? Aa, zay. Hay. Aiza akia ny kaly ry Kanto a? Hay ve fa afo tsaribô kosa no ato e? Ie, efa nirehatra ange ny afo elah tonga teo iny e. Efa ho tamy re ah. Milamina tsara ny resaka tato? Ie, milamina ka. Ka miandry ny antso any aminy ndry aho hahazoanay ny fandrahonana ataony amin-dry. Azon-dry a? Ny valin'ny ankety nataoko momba an'ilay Jaona anie akia ry Landy ka tena jiolahy e! Sady tena jiolahimboto mihitsy. Ary niova anie izy izany e! Efa aman-taona nifaneraseranay nefa toa mahagaga ihany ny fiovany. Ka zanaka mpanankarena i Liriko fa tena itoeran'ny ditra any amin'ilay casino Tsaralalàna iny no tena falehany ary saika isan'andro hozy ny fitenenana. Miloka dia mandany avy eo. Karazam-behivavy janga rehetra io no iarahany. Saika isan-kerinandro mihitsy izy no mandeha any amin'ilay resto tiana nisakafoanantsika iny e! Fa nga akia moa tsy ohatr'izany izy iny? Tsy mpisotro sady tsy mpifoka mihitsy akia izy tamin'izay nifanerasera taloha. Izany e? Tsy mifandao mihitsy mantsy izay telo mianadahy. Fa tamin'ny fotoana niarahanay sy Mika no nanomboka tsy dia niaraka firy taminay izy raha tsy izay nga no miteny aminy vao miaraka izay. Hum, tena manova olona ange ry izy roa vavy io fahadisoam-panantenana io e! Gaga mihitsy aho ary nanontany tena hoe zao ve le Jaona? Hein, tsy mahagaga raha nahavita namadika namana satria tsy baikoin'ny sainy intsony fa lasa mpifoka, mpigoka, eh, sy ny sisa e! Hitako ny hoe izy romotra mihitsy e! Hum. Vao tsy manaiky izay lazainy aho dia mahery setra be izy. Sady amin'izay mivandravandra mampatahotra. Izany no nahatonga ahy niala tany. Hum, ok izay, ok izay ry Landy a. Dia mivavaha amin'Izy Tompo Andriamanitra mba hivoaka mpandresy tsika e. Mahereza akia, zany a. Marina mihitsy akia izany ry Landy a. Eto izay mianadahy vonona hanampy an-dry. Mampalahelo ahy akia ny fiovany a. Tena lasa Jaona olo tsy fantatro intsony. Ee, mivavaha ho azy e. Mampalahelo tokoa raha namana nandritry ny fotoana maro no lasa fahavalo. Aa, eh, izay ilay izy e, izay ilay izy aloha. Vita ity ny sakafo an, fa izao kely Landy a, izao an. Aza matahotra mihitsy ndry fa henonay daholo izay resakareo amin'iny finday iny raha vao miantso eo izy. Zay an! Hay. Tena ilainay mantsy io porofo io ka raha tsy miantso an-dry izy an, dia miditra planina manaraka indray izay. Dia inona izany ny planina manaraka ry zoky? Za mantsy ohatran'ny kely finoana ny mbola hiantsoany an'i Landy a! Hum. Raha tena tsy miantso intsony izy an, dia miverina mipetraka eny aminy Landy. Ndray, ndraso aloha fa misy miantso an, ndraso an. Allô! Hay nareo, misy vaovao angaha? Hay! Hitanareo roa izany? Nandalo teny am-piasan'i Landy hono ilay Jaona. Toa hoe niditra tany mihitsy. Manamora ny raharaha izany e! Mino aho fa misaodisaody eny koa lery. Fa angaha misy olona nasain'i zoky nandeha nanara-maso teny ka? Misy polisy miafina eny ry Kanto a! Hay kosa ko! Sady efa nomena an-dry zalahy ny sariny. Toa olona efa ahiahiana ange hono lery io fa misy olona ambony mpiaro dia tsy hitan-dralahy izay atao e! Fa ahiahiana amin'inona ry Dera? Eny ho'a! Orlandy sy Kanto a! Afera maromaro e! Toy ny rongony, vaky coffre, ny fanafihana maromaro e! Toa mpampanofa fitaovam-piadiana koa ary hono leriko. Izany ve? Ny tena mahasorena ahy anie ry zovavy dia porofo maivana avokoa ireo nandetehana an'i Mika e! Dia tena hita mihitsy hoe natao fotsiny izay nigadrany e! Le kaomisera iray izay aloha dia anisan'ny nandray vola tamin'izany. Le mpitsara no tsy fantatro, eny e, ho hita eo e! Ha! Aa! Variana tsika dia tena tsy niantso mihitsy lery a! Hatramin'izay ary andrintsika ihany. Efa miandry izany fa izao an! Raha tsy miantso mihitsy izy androany an, dia hiroso amin'ny plan manaraka isika rahampitso. Izay an! Fa nankaiza ary ilay landy iny? Sady amin'izay ny fonona no tsy tratra antso. Ny tany am-piasana nilaza fa hoe congé. Tena mitady ahy marina ianao an! Ny trano toa mihidy. Ary lasa aiza ary? Any amin'ny havany ve? Dia iza anefa? Hum, toa tsy dia misy havany akaiky nifanerasera taminy akory. Aleo asiana bandy mijerijery any ety amin'ny manodidina ety mba hanome top raha vao miverina aty iny. Zay ry Bolo a! Dia manantena an'lah aho. Aza miala eo mihitsy ialahy ry Leba. Mazava? Mazava sefo. Zay fa lasa. Ho entin'i Leba eo ny karin'lah. Aleo aloha andramana antsoina indray ny phone an'i Landy. Ha! Eny fa misonona. Toa tapaka. Dre! Aleo aloha averina. Kanto a! Kanto! Ah, ahoana akia? Miantso le Jaona. Inona no lazaiko? Mangovitra aho izany. Aleo andraisako azy ary aloha e. Dia mitonia tsara ndry e. Allô? Allô? Iza kay io raha tsy mahadiso? Allô? Landy ve io e? Landy no tadiaviko. Kanto ity fa tsy Landy ka. Kanto? Fa tsy telefaonina an'i Landy ve iny e? Ie, an'azy ity. Fa iza ianao azafady? Namany aho e. Fa aiza izy? Mbola any amin'ny douche izy. Rehefa tonga eo izy dia ho teneniko. Fa atao hoe iza le mitady azafady? Teneno izy fa hiantso aho afaka 15 minitra any e. Avonavon'olona re izany e! Efa milamina ve ndry e? Tsy maintsy miatrika ndry ry Landy a! Aleo aloha izaho hiantso an'i Zoky ary. Allô? Zoky? Ay, ok ary e! Efa mihaino hono izy e! Dia ndry izany ny sisa. Izany e? Eh, fotoana izao ry Landy a! Zara ary izy miantso. Dia calme tsara fotsiny ndry. Izany a? Hum, izay ny ndry fa mamerina miantso sahady. Tsy miandry ela akory. Allô? Eh, iza kay io azafady? Za ihany akia ry Malala. Fa angaha hadino sahady e? Sa efa nesorina tao anaty répertoire? Hay ve i Jaona e? Za mantsy mba gaga raha hadinonao ako. Fa aiza hono ianao ry Malala no dia mihidy hatramin'ny trano? Sady toa naka congé mihitsy e? Hadinonao angaha ireo nifanarahana? Eto ihany aho fa sendra nisy nalehako ka izay no mampidy ny tranoko. Ary inona moa no nifanarahantsika fa toa tsy tsaroako azafady? Hay, tsy maninona raha tsy tsaroana fa ny nandraisanao ahy an-telefaonina dia efa zava-dehibe amiko. Ka ny tsara dia mihaona isika ry Landy malalako a! Sady efa manina anao mafy aho izany. Sa ahoana akia? Indry koa ve tsy efa toraka izany e? Raha ny nataonao ahy ry Jaona dia tsy ho adinoko mandrakizay aho. Ndry. Tsara izany. Izao fotsiny tadidio e. Ianao indray dia tsy afaka amiko izany. Ny fahendrena dia ny manaiky moramora fa tsy manasaro-javatra toy izao ataonao miafina ahy izao. Tsy ho zakanao ny vokany ka ny mety dia aiza no hifankahitantsika? Aiza moa fa tsy any an-trano. Fitiavako an'i Mika ny antony hanekeko anao ry Jaona a. Ka tongava any an-trano raha te hahita ahy ianao fa efa ao aho manomboka rahampitso. Hay, zay ahay. Miantso anao aho alohan'ny handehanako any a. Dia tena sahy izany ralehilahy a! Tena matoky tena mihitsy. Tena marina mihitsy k'y izany a! Ha! Zay fa miantso zoky. Allô zoky? Ie, misaotra. Bonne nuit koa elah. Eeh, ho teneniko izy e. Ahoana hono k'y? Tena nety hono akia ilay resaka nataon-dry ireny a! Izany? Eh, na dia hita hoe nangovitra ihany ary. Somary bipeko ihany hono izy rehefa miantso ilay John sao dia variana amin'ny enquête hafa ry zareo mpanao enregistrement. Eny akia. Misaotra an'Andriamanitra hatrany koa fa Izy irery ihany no ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Tena marina izany akia. Tsy misy zavatra tsy vitan'ny Tompo akia. Manàna finoana sy fanantenana. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra e! Satria fitiavana Izy e! Amen. Tena mila mailo ihany ialahy ry Jaona a! Misy antony izao fisokafan'ny phone an'i Landy izao, sady milaza fa ao an-trano izy manomboka rahampitso. Manomboka izao izany dia tokony ho andro aman'alina ny fiandrasana ny tranon'i Landy. Aleo aloha antsoiko ry Bolo e. Allô? Dia izay lesy ah. Mifandimby ry zalahy fa tsy misy e. Zay. Mila mitandrina tsara manomboka eto. Ianao indray aloha ry Landy malalako dia tsy maintsy ahy ary tsy misy hahasakana an'izany n'iza n'iza. Za indray tsy te hahalala an'izay blem anao any Rakomisasa Rapitsara fa efa nandray ny volako nareo no fantatro a. Ny momba an'i Mika no adinareo fa momba an'le malalako a tsy misy idiran'iza n'iza na hamoizako ny aiko aza. Sa ny ainy raha misy ho be vinany eo? Aleo amin'ity week-end ity no antsoina. Aleo asaina arahana maso tsara izay olona mivoaka sy miditra ao. Hmm, aleo aloha antsoiny Landy e. Izy io? Jaona ihany ry Malala a. Tena adinon'le malalako mihitsy aho a. Efa aiza ndry izao? Efa afaka mihaona? Mbola aty amin'ny namako aho ka. Rahampitso aho vao mody. Fa ahoana? Efa te hahita an-dry lesy aho ry Malala a! Sady efa te hanatanteraka ny fanambadiantsika e! Sa adinon-dry? Tsy vazivazy-ko ange izany ry Landy e! Dia ho tonga any aminao izany aho ry Malala rahampitso a! Za koa anie tsy mivazivazy e! Eh! Tongava e! Ok ary e! Ianao indray dia tsy maintsy ahy. Aleo aloha antsoina ry zalahy hanontaniana vaovao. Allô? Bolo? Iza no eny amin'izao? Elah? Inona ny vaovao? Hay, ok ary e! Tena mbola tsy ao marina ikala. Mila mailo ihany ialahy ry Jaona a. Ary inona koa ny resaka itadiavan'i Rakomisarivo ahy? Tsy dia maika matoa iny tsy niantso taorian'iny. Ho hita eo ihany izay vaovao an-dRery ihany e. Ny mamaky ahy dia ny aminay sy Landy. Tsy hiantso azy intsony aho fa aleo tonga dia. Hitotonana any rehefa manome vaovao ry zalahy hoe ok. Aleo aloha hiodina kely any. Allô? Allô, bonjour nareo roa. Salama tsara izay. Ah, ho avy any aho e. Maraina izany an. Ok. Iza akia izany ry Kanto? Zoky akia. Ho avy eo hono izy. Ah, ary aleo mitsangana eto amin'izay. Ie. Ndao hiara hivavaka akia aloha ary aho. Courage akia. Tsy maintsy e. Ah, izay fa misy mandondona izany. Eny tokoa. Sa mbola manao zavatra indry ka aleo voiko ary e. Ah, Colonel Dera, bonjour. Bonjour ndry. Mandrosoa ianao. Mba vetivety kosa ianao ka. Bonjour Landy, handroso tokoa moa. Inona anefa ny masaka ato izao ka? Vao mikarakara kanto. Mhm. Vary sosoa no ao. Ah, ah, eny akia. Fa ela akia izany fa izao a. Aha. Zao ry Landy a. Modia ndry androany. Fa izao e, efa mipetrapetraka daholo ny rehetra fa aza manahy ndry, azon-dry a! Hay! Efa misy polisy ao an-trano ao nametraka micro sy camera. Nangataka lakile tamin'le tompon-trano manko izahay mba hidiranay tao amin'ilay varavarana ambadika mifandray amin'ny efitra iray ao amin-dry zareo e! Dia tsy nandà mihitsy ry zareo rehefa nampiseho taratasy izahay ka nanazava ny antony teo. Misy olona roalahy izay mantsy mifandimby eny napetrak'ilay Jaona. Ka tsy miala mihitsy eo anoloana sy manodidina ny tranonao ka mino aho fa rehefa tonga any ndry a, dia ireo ny hiantso azy. Eny e, mety tsy hiantso ndry koa izy fa tonga dia ho avy eny. Hum, ataovy ny sakafo dia miomàna. Dia izao ry Landy a, misy arrêt bus eo anoloana ny tranonao, ka tsara raha hitan'ilay mpanara-maso hoe niala taxi-be ndry. Andao amin'izay e, dia calme tsara hoa a! Vavaha amin'Andriamanitra fa tsy mandao antsika Izy e! Misaotra. Andeha akia ary Kanto a! Mandra-pihaona a! Eny akia, dia mivavaka ho an-dry foana a! Veloma koa zoky! Eh, zay kia fa mandalo eo ihany rehefa malalaka a! Iô! Lasa izay e! Eh, eny ara ry zoky a! Veloma dia mahita ny rariny e! Aleo aho handray an'ity bus ity dia miala rehefa tonga any aloha any. Zay fa lasa ry Dera. Izay ary an, dia mandra-pihaona a! Io tokoa eny. Tsy le bandy niaraka tamin'i Jaona tany amin'ilay resto nitondran'i Dera anay ve ity? Aleo tsy taitra fa sao sady toa mitanaka ery ity izy. Iny fa ny telefaonina. Ary aleo miditra fa tsy ampio ahy Andriamanitra ô. Tena valaka ahy izany. Aleo aloha hipetrapetraka kely. Avy eo vao manao raharaha. Ndry. Misy olona izany. Aleo eo jereko etsy am-baravarankely e. Ha! Tena i Jaona io. Ampio Andriamanitra ô. Aleo hovahana. Bonjour malalako. Bisous aloha e. Fa taiza foana hoa ianao e? Manahoana? Mandrosoa aloha e. Marina akia izany e. Mipetraha tsara ry Jaona a. Ka izay fotoana tsy nahitana an-dry izay ary efa tsy andriko ko. Efa niteny an-dry aho fa tia an-dry. Aha ndry ary aha rery e. Efa manaiky ary Jaona matoa niverina ka aleo samy mitana ny teny nomeny a. Avoahy any am-ponja i Mika dia manaiky ho vadinao an. Fa nga nisy an'izany? Olona efa migadra aleo ho any e! Aza mivadika ry Jaona a! Ianao no mivadika. Taiza ianao? An? Nisy notanterahanao izay nolazaiko? Noho izany dia tsy afaka hanatanteraka an'izany aho. Ny azoko atao fotsiny angaha dia ny tsy hampitombo ny saziny intsony. Ary ianao tsy ilaiko makany intsony. Fa izao dia izao dia mandraisa taratasy sy penina dia soraty tsara ireto teny tokony hoteneninao aminy. Inona ity mampianana anao e? Inona ary no soratako e? Aza manao izay hampiakatra ahy ianao a! Nefa raha tsy tadidinao dia raiso ny penina dia soraty izao. Mika. Tsy afaka miaraka aminao tsony aho. Tsy andriko ny dimy taona. Tsofy rano aho fa hanambady an'i Jaona. Tiako izy ary efa mitoe-jaza aho. Zay, dia asio sonia. Dia omeo ahy atao anaty valopy fa ampanateriko olona any ity. Ary avia amin'izay akia. Efa manina anao ange aho e. Io ry Jaona a! Aza ataonao an-keriny ohatr'izao aho a! Aza atao ohatran'ilay indray mandeha ery a! Ka ianao tsinona tsy manaiky mora ka. Tsy hanaiky ataonao an-keriny toy intsony aho ry Jaona a! Mialà ianao a! Mialà! Ha! Dia an'inona hono ity landiavako ry Tony e? Avy io aho! Miala! Rehefa tsy te hatao an-terisetra dia maneke mora. Kay! Ao! Ay! Marary anie izany e! Miala! Vonjeo! Mangina! Vonjeo! Aza mihetsika ry tovolahy! Aza mihetsika! Raha lehilahy lahy dia za ampy an'lah tsara. Tandremo mihetsika ao. Fa, fa, Hein! ary to, ary to pra? Ahoana izao? Hein, ô Rajaona a! Ela nitoroatoroahana letsy ialahy a! Avelao ny vehivavy a! Dia avela raha sahy, avelao a! Vadiko anie ity e! Tsy rarahako lty izany e! Ary efa fanaonay ny toy izao. Hein! Ary maninona ato ialahy? Iza ialahy e? Izao e, tsy be resaka lty a! Any amin'ny fitsarana lahy manazava fa ny horonam-peo sy ny horonantsary no vavolombelona tsy azon'ilay ialana. Vita ny amin'lah! Vehivavy tsy vanona ianao ry Landy! Ho vidianao lafo izao. He, aza be vava eo letsy a! Manao vava amin'ny maty an-drano hahahaha! Tsy fantatr'ialahy angaha fa misy farany daholo ny zava-drehetra? Asio menottes ny tanana io zalahy a! Haingana nareo! Tsy afaka niala intsony Jaona. Naverina ny fitsarana an'i Mika ka afaka madiodio izy. Nandoa ondry Jaona ka natao lavanty ireo fananany. Betsaka ny niampangana azy satria voalaza fa maro ireo heloka nataony. Nindray tsikombakomba tamin'ny asa ratsy isan-karazany izy ary efa andro maromaro no nanarahan'ireo mpitandro filaminana azy sy ireo namany. I Mika somary nalahelo satria tena tsy nampoiziny ny zava-niseho. Dia sahin'i Jaona ve akia ry Malala ny nanao an'ireny tamintsika e? Na za koa aza ange ka tena gaga mihitsy e! Ireo naman-dratsy koa no tena nanova azy tanteraka. Eny e, efa vita aloha iny e. Efa nandray ny valin'asany izy. Aoka tsika hivavaka ho azy mba hahazakany an'izany e. Ary mba hitondra fiovana ho azy tanteraka ho amin'ny tsara ny fanefany ny saziny. Marina akia izany an! Zay le Mika vady malalako zay. Isaorana akia Andriamanitra a! Ary mbola Izy ihany no hametrahantsika ny fiainantsika. Dia natao tsotsotra ny raharaha Nice Mika. Dia ra-cousin-ko no vavolombelona avy aty amiko, ary neny Mika dia ny cousin-ny koa. Teraka lahy kely izay roa. 15 taona ny sazy azon'i Jaona miaraka amin'ireo onitra samihafa. Nataonay lohalaharana tamin'ny fiainanay ny fanatonana an'Andriamanitra. Nataonay sakafo isan'andro ny vavaka. Nanjaka tao an-tokantranonay ny fitiavana izay maharesy ny zavatra rehetra. An'Andriamanitra irery ihany ny haja sy ny voninahitra mandrakizay. Sakaiza manody. Nosoratan-dRandriamampianina Harilala Léa. Hovelomin'i Vanintsoa. Ny Ravo. Onimihajanirina. Miaraka amin'i Faly. Rakoto. Nirina Rochelle. Nambinina Randria. Tahina Nantenaina. Bruno. Ary Ariliva. Anjariliva no nandray feo sy nanatontosa.